Afa ny teraka tsifandriam-pahalemana tao amin'ny faritra Sofia kosa ny resaka ady tany hatr'izay araka ny nambaran'ny governora Lison René de Roland nanamafizany ny mponina izay nilaza fa maro ny olom-pirenena no mifamono vokatry ny ady tany mazoto mamboly ny mponina amin'ny mahasopotry ny avaran'i Sofia saingy misy ny olana eo amin'izay fananantany izay amany olana sy ampirisika ny mponina mokatra misimisy kokoa ny fahazahoana tit ny tany tsy mimara Daniela sy amami rasoanaif anisany niteraka tsifandriam-pahalemana ho an'ny vahoaka ao anatin'ny faritra Sofia ny resaka tany raha araka nambaran'ny governoran'ny faritra misy ireo olom-pirenena no famono vokatra izay ady tany izay ka tsy maintsy nijerena vahaolana maharitra ho hiatrany ny tenany nanamafy ny governoran'ny faritra ny jeneraly Lison René de Roland fa anisan'ny sopotry Madagasikara amin'ny famokarana vary ny faritra Sofia mitanina ny laharana voalohany amin'ny faritra 320 ity faritra ity amin'izay resaka famokarana vary izay amin'izao fotoana izao raha toka ny faritra loatra mangory no nibata izany nandritra ny taona maro amany olana ao anatin'ny faritra izao fahazoan'ny mponina ny taratasiny tany izany raha ny nambarany hatrany ny ampahan'izany olana zay nahazon'ny vahoaka zany ny adidin'ny fanjakana moa dia tsotra mamaha ny olana mikarakara ny vahoaka ka anisany famahana amin'ny ampahany zay olana goavana nateraky ny tsy fananana taratasin-tany zay ny fikarakarana lehibe de lehibe zay nataon'ny filam-pazakana zay misolony ministra ny fanajariana sy ny fananan-tany tena teto ary koa voninahitra lehibe ho anay tato faritra Sofia ny misafidianany andrakatio ministra ny tanànany prezidanta tsirana kater makasitrika makatela dikan'izay zany a mbola tsisy an'io azy efa namokatra ny Sofia vao mainka moa anazy tanteraka ny tany tonga nanamafy ireo solotenan'ny mponina ao anatin'ny faritra raha nytolorana karatany sy titra faobe fa mampirisika azy ireo hamokatra misimisy kokoa ny fahazona ny titra ny tany mokabary vary resaresaka misy koa tany azo izy koa izy spaky izy azahoako efapolo daba ke tany azo to izy koa paky izy ake olo telopolo daba iavo raha maka ny vary amin'ny taninay zaby kafenako fa Sofiao namokatra zany le vary sy ny nahazo koa fikarakara fizakany koa afamesana atao karatany anisan'ny ady ho an'ny fahafahana sy famerenana ny tany ho an'ny malagasy ny vahoakan'ny Sofia tamin'ny alalan'ny filoha teo aloha Filibert Tsirana anaraka ny nambaran'ny ministra olodeza Ramaolomasy raha nitafa tamin'ireo vahoakana nahidrano izy nandritra ny fizarana ity titra ity toizana izany ezaka goavana efa nataon'ny filoha Tsiranana izany raha ny nambaran'ny ministra hatrany fa manomboka amin'ny taona 2024 amin'ny taona ho avy io de tokony fianakaviana ray tapitrisa isataona no mahazo karatany farakely ny ao anatin'ny 5 taona aloha zany hoe 5 tapitrisa fanampiny ny tokantrano fianakaviana azo tany amin'ny alalan'ny karatany noho izany dia tsotra fotsiny mendrika ho tompony ity Madagasikara ity isika matony président Tsiranana ny ady mafy tany amin'ny governemanta frantsay ny verena ny fahaleovantenan'ny Madagasikara dia satria ty ho an'ny malagasy i Madagasikara fa tsy ampy raha hoe miverina amin'ny Madagasikara ny fahaleovantena fa ty ny président Tsiranana Tsiranana ho tompony ny tany ny malagasy rehetra ary zay ny ezaka ataontsika amin'izao fotoana izao 20% ny Madagasikara fotsiny no misoratra amin'ny malagasy fa ny ezaka ataontsika 100% ny Madagasikara dia misoratra amin'ny malagasy rehetra manerana ny Madagasikara
Karatany misa efatra amby sivifolo amby zato sy arivo sy dimy alina no zaraina ao amin'ny faritra Sofia natomboka tao amin'ny kommuna Nahidrano ny farany herinandro teo. Ny distrika Nantsoa no nanomboana ny fizarana ka fianakaviana dimy amby telopolo amby zato sy efatra arivo no nisitraka karatany ary tokantrano misa dimy amby dimampolo sy efajato sy arivo no nahazo titra tao anatin'ity distrika ity. Nanamafy ny teo anivon'ny ministera amin'ny fanajariana ny tany sy ny fananantany fa hitatra any amin'ireo distrika hafa ao anatin'ny faritra Sofia izao fizarana karatany sy titra izao.